Za zay sipa kely niaraka tamiko fa tiako za mafy zesta mihitsy. Fa zay sady publicité ihany iny hoe raha mbola hisy hiditra eo midi ireo fa zerako ihany. Za mafy zesta mihitsy. Za tsy mararim-bola fa za moa vitavitam-bola io. Lany androany de rahampitso mitady de mahita ihany. De rehefa chérie kely moa tsamina kely mihitsy zany efa planentsika kermesy bal tamin'ny mbola kely de efa mpilalao sipa kely vehivavy. Za koa mazava ho azy tsy misotro toaka, tsy inona koraha be, tsy manam-bola, tsy miloka, tsy mifoka sigara, tsy mihina paraky. Vehivavy zany no solon'io. Moa apetsako mihitsy fa raha vao manitsaka ahy na vadiko na sipako de apetsako fa tsisy raha filamantsindry ahy. Za manao raha mitazona micro, podipodinina, ringy be manaky do, tononkalo malagasy, mpanao film gasy, tampon-doha be, mahay maka vola amin'ny spécialité tsotsotra de manam-bola. Tsisy raha filamantsindry ahy, apetsako mihitsy. Avy voa tsy voako amin'ny bika ato de voako amin'ny micro, de voako amin'ny micro, de voako amin'ny tonga, voako amin'ny tonga, de voako amin'ny style, voako amin'ny style. Tsisy mahavoa ahy, tsy azo itsahana zany. Ary raha vao miditra raha filahako de afa mahavita ny vitako de vita de afaka tiako tsy misy 0 sur 10 aloha. Iza n'iza raha filaha tsy mahatsindry anahy.